Hitanareo, rehefa mandeha ny fotoana, mihalehibe koa ny tena, dia tena tsy dia tena manana fotoana loatra hiresahana matetika an'ilay hoe salut ça va, dia tonga dia ataontsika eto ilay izy. Ok, ok. Ok, salama, Nio ny anarako, iza ny anaranao? Etany fô, etany fa ça va. Célibataire ve? Of course! Misy olona ve mbola iresahanao any? Ah, Efa ya. manambady sa divorcé? Mikorokoragna amin'olo. Ah, tsy ary Inona tsara le nanambady. situation anao? Tsy manambady Zavatra tena feky. éviter-tsika manko le drama, tena le drama tena tsy mety. Za célibataire. Za koa. Za célibataire, ok. Ok. Célibataire tsara tsisy olona vonona, ok. Tsisy. Dia Aza mety aminao ve ny matahotra. hatsarako? Tsy nanao maquillage aho androany fa zao no tena tarehako Sady za tsy naturel tia amin'izay hita tsy raha tsara le izy. farany raha tsy Dia tiako andraso hitsangana maquillage, farany jerena raha tsy tsara tiako le ohatry ny anao ahoana za. non simple simple ça va. Ohatr'izao ny paozintsika rehefa mitsangana. Ya. Tsy dia tena hoe be motera be tsika Non fa ça misy va, motera ça va, ça va afaka tsisy be edy. motera ihany. Izy Raha zany hoe efa jerena midombogno ianao. hely efa ça va e. Dia ohatr'izao foana ve ny paozinao isan'andro sa mba mba miovaova ihany ianao? Ao hoe jerena ianao rehefa manao costard? Ah za tsy de Ary managna ohatry ny habitude ahoana amina rehefa costard andavanandro? loatra. Tsy de Dia managna. ohatry ny ahoana rehefa ao an-trano? Karakara ty fô, za olo simple koa. Ok. Za mila olona somary mahazaka mavesabesatra. Na Za 50 vatako kilos. somary mavesabesatra kely ihany 50 ary ny kilos, toetrako 50 kilos tsisy mavesabesatra. tsisy Aleo be. manao pompe dimy jerena. Ah, Miaraka zegny edy manao rô tsy tsika haiko koa. miaraka. Alefaso fôna koa agnano fa za tsy mahavita pompe dimy zegny malôha. Tsy Isa, haiko. roa, Ambony hely. telo, efatra, dimy. Ok. Ok. Important be ty anakiray ty an, za manko tena mpivavaka be, za tena nenah ny lehilahy tsy maintsy mahay mitondra satria rehefa rehefa very anatin'ny fiainana dia iza no itodihanao? Atsika Tsy ndraiky maintsy mpivavaka. Andriamanitra dia important be amiko zay ka ohatry ny ahoana ny fiainanao miaraka amin'Andriamanitra? Ah tsika mivavaka tsika, oh matahotra Zagnahary fatin-tany. Tahoriko ingahy. Ok. Tegna mivavaka tsika. Manao ahoana ianao sy ny fianakavianao? Ça va, milamina. Za manko tena anatina fianakaviana ngeza ngeza mihitsiny ary mahafinaritra be daholo ny olona anatin'ny fianakaviako raha ianao ny anatin'ny fianakaviako an dia tena hoe à bras ouvert fa raha za kosa ny anatin'ny fianakavianao dia ohatry ny ahoana? Eh, tsy haiko fivolagnana. Za koa za mpihira am maha figure publique anah dia ahoana ny ahitanao an'izay? Raha ho jaloux ianao, jaloux ve ianao? Ataoko ary tsy jaloux amin'ny raha karaha an'itony moi, jaloux! Ok. Za vehivavy miasa, enao koa ve miasa? Ka za mieritreritra za miantoko fitiavagna ke. Nenah aloha manokana a, volako volako dia volanao volantsika. Tsisy bedy, vola Mety aminao tadiaviko zay? ndeso agny fa nentsika roa, nenao zegny Ok. tsisy bedy, mitady ho anao ne za e. Rehefa jerena ny score-nao en total dia tena hitako hoe mba mifanentatentana ihany tsika. Dia ny fanontaniako manaraka hoe rahoviana ianao no vonona hikarakara ny fanambadiantsika Anao koa dia hanatitra omby any amin'i dadanay? Aza, anao koa fa tonga Madagasikara zegny fa randrasako e. Ok. Misaotra betsaka. Maromaro ihany ny application fa hiverina aminao aho raha ohatra hoe mandalo ny dingana faharoa amin'ity interview ity ianao. Ok, magnantegna za a.